Nisy kosa ny fanampiana samihafa izay voaangon'ny fikambanana Pro Tanindrazana tany ivelany ho fanampiana ireo traboina vokatry ny fandalovan'ny rivodoza Haruna tany amin'iny tapany atsimon'ny Nosy iny. Efa tonga ankehitriny moa ireo entana ireo ary hoentina midina any Toliara amin'ny herinandro ambony iny. Claudia Rasoloson, Mamy Rasamoely. Ny aretina samihafa vokatry ny fandalozan'ny rivodoza Haruna no tokony hatrehana amin'izao fotoana izao, ka izay indrindra no nahatonga ny fikambanana Pro Tanindrazana tarihan'Andriamatoa Tanta Ravonison hanatanteraka hetsika ho fanampiana ireo mponina any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy. Nisy ny olana samihafa tamin'ny famoahana ny entana fa efa tonga avokoa izy ireo ankehitriny, raha ny fanazavana izay noentin'ny filoha lefitry ny fikambanana. Efa nampilaza efa fotoana maro zay zay a no nampilaza hoe tonga ny entana, dia nandrasana hoe tonga tanteraka ny entana rehetrarehetra izay nalaina avy tany ampita don an'ireo Malagasy havana. Ireto tompon'andraikitry ny fikambanana Pro Tanindrazana ireto dia misaotra ireo malala tanana rehetra izay nandray anjara tamin'ny hetsika fanampiana, ary manomboka amin'ny herinandro ambony izao dia efa ho tonga ao Toliara ireo fanampiana ireo. Fanafody moa no tena betsaka amin'ireto fanampiana ireto, raha tsy hilaza afa-tsy ny Doliprane sy ny maro hafa koa. Dokotera iray any Toliara no handray ireo fanafody ireo ary hozaraina maimaim-poana ho an'ireo mponina any an-toerana izay mila izany. Dia tao anatin'izay fanadihadiana izay ihany koa moa no mamarana ny vaovaontsika, tompoko lahy sy tompoko vavy. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isan'ny nisongadina tao anatin'ny fampahalalam-baovao tamin'ny tsy takariva ity ary moa ny fisokafan'ny vovonam-pirenena voalohany antoko TGV izay natao tetsy amin'ny Futura Andranomena. Isan'ny anarana faheno ary mety vinavinaina hitondra ny lokon'ny TGV ao anatin'ny ho kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena kosa ny jeneraly Camille Vital. Dia mametraka ny veloma mandra-pitafa indray ho amin'ny manaraka indray ary moa tenako, tompoko lahy sy tompoko vavy.